Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ripino hajaina. Ny fampatsahivantsika amin'ny androany ity dia mitondra ny lohateny hoe rehefa ny fanaiky hanao asa sy ara-iasa amin'ny olona anao dia ataova amin'ny ara-dalàna ary ataova ampomadio izany zavatra izany. Izany dia efa voamarina tamin'ny hadis ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam rehefa niteny izy manao hoe inna allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah dia mankatia ny tsirairay aminareo rehefa manao asa dia ataony amin'ny ara-dalàna, ataony tsara ary vitainy amin'ny antsakany sy andavany. Satria nahoana? Satria ny mpino silamo dia manatanteraka na ihany koa voafatitry ny fifanarahana izay nataony. Ka rehefa mifanaraka izy nanaiky ny asa anankiray dia tanterahany amin'ny atsakany sy andavany. Andaontsika naraka n'ity tantara anankiray ity. Misy ingénieur anankiray efa mananika ny 80 taona dia niangavy tamin'ny patron izy hoe allo izy zay hitsahatra amin'ny asa haka ny retretiko. Dia tsy nanaiky izay ny patron zany fa mbola niteny allo afaka 2 taona na 3 taona vao maka an'izany retretinao zany. Dia niasa ihany zany ingénieur zany tamin'ny fanamboarana ny trano sy ny bâtiment maro samihafa. Rehefa feno 30 taona izy dia niteny tamin'ny patron hoe tsy misy négociation ntsony fa tsy maintsy mitsahatra amin'ny asa ny tenako. Dia noeken'ny patron izany hoe tsy maninona ozy izy mitsahatra anao amin'ny asa zay ataonao. Saingy misy fiangaviana ray farany ataoko aminao. Miangavy anao zao ozy izy hanamboatra trano anankiray, villa anankiray mba ataonao farany io ho souvenira azoko aminao. Nanaiky izany ingénieur zany ary namboariny izany trano izany, saingy ny problème nataony tsy zarizary, tsy nivakily loha ary tsy nieritreretiny mihitsy hoe ity asa azahoana vola, satria tezitra mafy izy tamin'ilay patrony tamin'ny tsy fanomezana anazy retirety nandritra ny 3 taona lasa zay. Rehefa vita izany asa nampanaoviny patrony azy zany dia natolotrany ny lakle an'ny patron. Dia hoy patron namora n'ireo mpiasa rehetrarehetra tamin'izany société zany manao hoe androany ozy izy zao dia hisotra an'ity ingénieur izay mahafatrapo ity. Ingénieur izay tena nanao asany amin'ny fo madio hatramin'izay. Ka androany ozy izy nampanaoviko trano ray farany izy izay ho fisorako azy ary atolotro ho azy manontolo ity trano izay namboariny farany ity ho petrahany sy ny vady amanjanany hisotroany ronono. Rehefa naheno an'izany ny ingénieur iny dia taitra ary nanenina mafy tamin'ny asa tsy zarizary nataony tamin'ny fanamboarany ilay trano farany. Teo izy vao tonga saina hoe hay ve ty trano namboariko farany ity ka natolotra ho ay. Raha fantatra ohatr'izay ozy izy dia inno trano nataoko tsara sy mentrika indrindra tamin'ny trano rehetra namboariko tamin'ny fiainana. Teo izy voa latsa-panenenana. Ka izay afatra ho antsika. Rehefa manao zavatra na nanao na an'olo-kafa, rehefa nanaiky ianao anao zavatra anankiray dia tanterao amin'ny atsakany sy andavana. Ataovy tsara ary ataovy amin'ny ara-dalàna manaraka ny fenitra rehetra takiny izany fanamboarana an'izany trano zany sy ny fenitra takiny izany asa izany. Ho avy tokoa zao ny 1er mai izay fety ankalazan'ny olona ny asa. Ka nevitra ny mpino islamo izay le hadis ny mpaminany tompo zanahary mankatia ny olona anankiray rehefa manao asa ataony amin'ny ara-dalàna, ataony amin'ny tsara ary ataony manaraka amin'ny fenitra zay takiny izany asa izany. Ka ny mpino islamo dia mpanara-dalàna. Ny mpino islamo rehefa nanaiky dia voafatitra an'izany fanekena izay nataony zany ka tsy hitanao manao zavatra mifanohitra amin'izany. Zay ny fampatsahivantsika tamin'ity androany ity.
abonneo, partageo ary atao j'aime fa mbola maro ny fampatsiahivana ho ahititsika eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.